Oui, Monseigneur Benjamin Marc, oui. Manum kainyan ni wav fatia mareng. Aniu ni wavi fasrampis raharena tkuis. Zeng ni afacha. Nyan ni wav fatia mareng. Tatid nareu zay. Aniu ni wavi fasrampis. Utafaafa nareu mieno razengam. Aniu ni wavi fasrampis. Azavai. Sara ni aniu. Zanui arena ni aniu. Sara ni aniu. Sara ni wavi. Resadesa kayara nom ni Monseigneur Benjamin Marc Marson et om radio fanir. Arakarak ni aniu nao zanya. Ni anjuan. Nu matsara ni rapis. Manum kainyan nu wavi fatia mareng. Kanuizani. Tandem sara ni aniu. Fani aniu nu wavi. Fats rampis. Zeng ni afatra. Qui est comme toi, ô Éternel? Qui d'autre que toi nous vient du ciel? Qui est comme toi parmi ces dieux, n'accomplissant que des merveilles? Fali miarabano ze mangaraka zo fandaranga zo wano ze maharing simtandeng zei amni zo ftona zo arim sotan fafuzantenga nao amni fitiavano mangaraka eti fandaranga eti meto ni fangarantikia ni fizuta ni GMG akun GMZ zena toto fenarantua ni tandenga santikia amni tiandunyani ti die ni diskusyon na ni adevja ni fifana kaluzankivja zena ton monsignor Benjamin Marc Ramarson taurieni katesi zenatoni tamnire utanura tau amnisite masinda Jacoba tau amnikartie tanambo paruasi Saint Joseph Travailleur na Joseph Mpiasa faton Monseigneur Benjamin Marc Ramarson rifa vita nfampianarani dia mampande anjara ireo zei nitandrinyazi katamnitindre mtura kaiti dia samana metrika fanontaniana izay mampangitikitika azy ireo tanora izay niatrika sy niaino ny fampianarana nataony tamin'ny katesisy ka ny hadevitra sy ny fifanakalozan-kevitra miampy fampianarana natao tamin'izay no arahintsika amin'izao fotoana izao ke agnasagnanao agnaraka izy ity hatramin'ny farany tsara ho marina fa tamin'ny ity andro asabotsy 17 septambra 15 roa arivo ity no andro fahatelo nanaovana ny katesisy ka zegny katesisy tamin'ny andro fahatelo zegny sy ny ady hevitra natao tamin'izegny taorianany katesisy zay nataony Monseigneur Benjamin Marc Ramarson no atolotra ho antsika amin'ny ity andro niany ity magnasanao agnaraka izy hatramin'ny farany. Madame Elisabeta, paroisse Masin'i Jesus, diocèse Mahajanga. Le tiko anontaniana zany teny Monseigneur matetitetika hoe matavy tapaka tsy hainay ny dikan'izany. Tonga dia valiana ngamba zavatra fanoarana hoe tsy tena milaza ny tena izy zany a fa noho izy fanoarana dia ny ohatra zany no ozerena. Ka ataoko fa teny malagasy mazava izay a ary matavy nefa sy feno tanteraka zany izy miala siny ary zany rohatra sy nazava izy atao akory moa fa sarotra ny mitarogno e. Ya madame Nicole avy amin'ny diocèse n'Antsirana. Monseigneur toa nivolagna hoe noarian'Andriamanitra ho sambatra isika ke mba mangataka zegny ino toro hevitra na ny ezaka tokotra ataontsika tanora manoloana ny azahoantsika an'izay asambarana izay. Sotra Vladi avy amin'ny diocèse ny Toamasina. Atika take zegny nivolagna motera ozy ny Monseigneur fa nay Masina i chauffeur i Jesus de pneutsika zegny maromaro misy efitra de misy pneu de secours arakarakao ndraiky zegny essensetsika satria koa tsisy essence ko tômôbily tsy mandeha. Sotra de mamerina amin'ny fiarabana Monseigneur platiny avy amin'ny homonerie katolika universitaire any Antananarivo. Ny fantanina petsaka mopera amin'le hoe tsy fakanam-bolony ity hoe ahoana zany mba mila azavain'ny Monseigneur bebe koa hoe amin'ny dio ny fanananao a dia avy anaraka
satria aorina ny vaky teny ohatra niala tamina lahelo le raha lehilahy dia aiza ho aiza tsika amin'izany ie marina zay dia valiana rehefa avy eo tanina mandrakariva sika mba za tonga de valiko fanontaniana tonga de valiana raha ohatra atolotra anao aloha ny famaliana azy monseigneur izy moa nefa nyvaliako a no sosotra satria zavatra teny fampiasa andavanandro ny hoe ny ohatra matavitafaka sy tena araky ny lazaiko teo a sy feno zany izy fa maneo ny hevitra tiana ambara ahoana ny hoy Nicole avy any Antsiranana matetika iny ny resaka momba ny asambarana inona ny lalana dia izay no nohazava isika teo dia ny lalana anankiray a ny fanahafana ny kristy hoy isika dia ny faratampo ny fanahafana ny kristy moa izy nanolotra ny ainy teo amin'ny azo fizaliana ary zay ny mahatonga ny lalan'ny azo fizaliana tsy misaraka amin'ny GMJ ary tiany papa Masinday Jean Paul II ho latsaka ao am-posika misy zay raha hoe te ho kristianina te anana an'izay fiainana mahazanak'Andriamanitra izay sika dia tsy maintsy mivelona ny lalan'ny azo fizaliana dia igny zany ny lalana dia nasaiko nambara tamintsika teo ny fibanjinana dia ny fanahafana moa dia ny fanompoana ady zany ny anankiray dia ny lalana dia sady mamaly ny any gladi moa aho amin'izany hoe ao nylazaiko hoe rehefa mandeha sika dia tsy maintsy manana ny fitaovana mifanaraka amin'izay ary ny lalana ny vasy sy ny sisa dia marina moa hoe inona ary ny esansy ny esansy hitasika matetika sika tsy maintsy fenoana ny réservoir ny aho a miteny manko anareo hoe tsy azonareo ny ohatra ataoko fa ohatra matavitavaka ny ohatra no tiako ampitaina amintsika na Jesoa aza nanao fanoharana hoentsika izy rehefa avy eo amin'ny evanjely fanoharana foana no nataon'i Jesoa dia ny esansy a raha izay no manahirana asika hitanareo tsy maintsy fenoana tsy maintsy mandeha amin'inona o amin'ny pompy ary tsy maintsy fenoana inona ario esansy io ny ezaka ataosika ary indraindray mivida ny réservoir dia tafa sy tafavoaka amin'ny ezaka tsy maintsy manao ezaka isika ary zao a fataro a fa ny maha olona ny olona ary eo zany ny afantarana zany fa tena ao misy sika ny afantarana ny maha olona ny olona ary sy tovoizany amin'ny biby dia ny ezaka ny biby a tsy mba miezaka io asa anareo efa nahita visika ny visika tsy mbola iniova misy ny fihesika nefa za zao efa sotapolo taona 60 ans zany e sotapolo za ie ka raha hatramin'ny nafantarako nampisokatra ny saiko a ny fahitako ny visika dia izy ny fandondona dia avy eo izy manao trano ny tranony visika aboala mbola sy niova kanefa ny olombelona no ny ezaka taony a hitanareo zao fa efa miakatra foana ny trano a efa misy ray kilometatra zao ny trano efa vitany olombelona ray kilometatra ambony any zany fa tsy ray kilometatra ambany ray kilometatra zany asa raha sizy ny avy eo ambany 110 metre ny tour Eiffel ny 1 kilometre folo ny tour Eiffel zany dia mazava ho azy zany a mihoatra an'izay misy ka izay no ny essence ny moteur sy ny sisy efa nylazainy marina tokoa ny voalazanao platinia nanafisafo fotsiny aho nanazava n'ilay fionan'i Jesoa tamin'ny lay tovolahy ny antony a dia ny heveriko efa mba mazava amintsika ny fanazavana tamin'ny andro faharoa ka eo indrindra ary ny tiako iverenana kely a araka nylazaisika teo a miteny Jesoa hoe amidio ny fanananao rehetra ny fananana zany io zany a le nylazaiko hoe misy fahendrena anankiroa ka noho izany ny vokatry ny fahendrena anankiroa misy asambarana sandoko a sy asambarana tena izy io koa zany tokony ho fantatra sika raha zandry misy ny asambarana
io le fomba fiteny ihany koa hoe mahasodoka tratry ny mena miravoravy a mety mahafinaritra kanefa sy maharitra fa mandalo dia mahatonga ny nenina ary ny nenina araky ny fantatra asika sy aloha ananatra fa aoriana andasa ary rehefa mandasa ny nenina dia manahirana raha mba olona ihany moa ny mandasanao a azonao hifanarana iny azonao resahana iny fa raha ny fiainana no mandasanao a sisy azonao rofina ary dia izay no mahatonga hoe raha mba nanao an'izao moa aho dia izay la nofinofy a manahirana efa nyresahana zay tamin'ny resahanareo zay a tamin'ireo rahalahy eveka taloha dia tsara zany ny mahafantatra fa sy maintsy misy afidy asika aiza ny arahina amin'ny vakiteny omaly ohatra eninareo tamin'ny timote dia nambaran'ny timote fa ny vola no mahatonga ny fahotana rehetra zany hoe mandoto de sy hitan'andriamanitra isika ilaina ny vola fa sy tanjona raha manjary tanjona izy de fahasambarana zay zay manko ny sary ho fantatra asika zay no mahatonga an' jesosy milaza hoe eo anivon'izao tontolo izao ianareo fa sy anisan'izao tontolo izao zany hoe ary zay no tena mampiavaka ny eglizy zay eo anivon'izao tontolo izao izy zany hoe izay eo amin'izao tontolo izao zany a fitaovana ho azy ary zay no mahatonga asika hoe ady sady dia ny fiainana fa sy tanjona izao tontolo izao eo anivon'izao tontolo izao sika fa sy anisan'izao tontolo izao ka ny vola eo anivon'izao tontolo izao ilaysika io fa sy io anefa ny tanjona raha io ny tanjona dia mandoto polue ny fosika ka rehefa polue dia fantatra asika ny tontolo iainana polue ilaina fa sy tanjona dia io lay lazain'ny jesosy hoe amidio ny fanananao rehetra de avia manaraka ahy lay tovolaraky ny voalazan'ny platini teo a nanan-karena be izy ny fikitra amin'ny arena izy de nandao azy tamin'ny alahelo zay tokoa tsy maintsy misy safidy ambaran'i jesosy zany izy a ary zao fivainina zao gmj mada fahoito fa sy fahavalo GMJ mada 8 aiza ve di Madagasikara ve ho fahavalo koa sy fahavalo izy fa mada 8 dia fotoana zany raha zandry malala ary zay ny irin'ny eglizy amintsika anaovantsika safidy ary zay ny fankalazantsika raha piso hoe aniraka anareo ary ny eglizy satria nanao safidy nandalina ny finoasikasika aiza ny fosika aiza ny fosika tahaka n'ilay tovolavy e sa tahaka an'ireo apôstôly tahaka an'ireto olomasina zay atolotra asika zay ny safidy an'i jesosy raha ny fanirin'ny eglizy a satria izy no arena sarobidy izy ny asambarana dia i jesosy ary de zay ny katesizy ianarasika zao anapy asika zany a ametraka an'izay safidy zay a mba tsy ho tratry ny virus sika maro ny virusy a mandoto ny fosika ka izao lay fotoana zany ary zay aza ny fankalazana ataosika raha riva anadio ny fosika iombina amin'i jesosy ka atonga n'ilay tenin'i jesosy hoe zay misy ny fonareo a no misy ny arenareo dia ny arena zany a dia i jesosy afaka miakatra angamba ny mandritra ny fanazavana koa nge afaka miakatra ny ireo zay ametraka fanontaniana mandroso ary zay ametraka fanontaniana manaraka Martin avy amin'ny diosezy ny hosy distrika ny Ranohira ny tiako amin'nytaniana mba tiako azavainao kelikely monseigneur ny hoe sitany malemy hanorena mpangady ny finoana soatra to Jeremy paroasy tsaromandroso diosezy Mahajanga fanontaniako zany
makasika ny fiainana maha kristianina mihitsy. Voaresaka matetika ao anatin'ny TGMZ ity ny fahasambarana. Eo amin'ny fiainana nefa no monseigneur misy le atao hoe fahasambarana mandalo. Iny moa le fahasambarana mandalo, ohatra amin'ny zavatra anankiray tianao zay mampijaly anao na olo tiana zany, efa fantatra fa tsy tanteraka le izy nefa mampijaly mamparary, ary ny fiarahamina fiarahana aminy mety ho fahasambarana amiko. Fahasambarana nefa mandalo, ka noho izay eto fanontaniako hoe fahotana ve zany zavatra zany raha ohatra maka an'izay fahasambarana mandalo zay? Misaotra tompo. Charles Laborome avy amin'ny distrika Karamena, diosezy eto Fianarantsoa. Ny teneny monseigneur teny hoe pneu de secours fahadimy a i Masina Maria. Ny zava-misy nefa zany a amin'ny maha malagasy asika de tsy maintsy ny ray mpianakaviana ny reny a no tenenina aloha, ohatra hoe rakoto a rasoa dia ny zanany. Nefa rehefa tenenisika tsy hoe masinda Josefa de Maria de Jesoa fa Jesoa Maria Josefa. Mbangatahako fanazavana zay monseigneur. Lova avy any amin'ny diosezy ny Moramanga. Ianao teo monseigneur niteny hoe mba tokony ianarana sy jerevana ny fiainan'ireo olo-masina, satria ireo zany no atao modely ho any amin'ny lalana makany amin'ny manaradian'i Kristy. Zay mahita hoe ny tanora amin'izao somary manana sakana ihany amin'izay, satria manoloana ny fanatontoloana dia ohatrany maro a ireo sakana mety tsy ahitana an'izany. Ohatra fotsiny hoe ny resaka internet tia dia anisan'ny zavatra anankiray a mampifangaro ny fiainan'ny tanora. Ka moa ve misy a ny fampianaran'ny eglizy izay a mifandray a amin'izay fanatontoloana izay, satria raha ohatra ka tsy mazava tsara amin'ny tanora izany a dia mety sakana lehibe. Ary raha amin'ny GMZ manaraka ny fangatahanay monseigneur, akoatra ny tema efa iombonana, dia mangataka mba misy fotoana anankiray a anazavana an'izay hoe ny fampianaran'ny fiangonana sy ny fanatontoloana. Sora tompoko. Rahary a avy amin'ny diosezy ny Tamatavy, tamin'ny ny famangian'ny relique ny Masimbavy Therese a tany Tamatavy dia ozy monseigneur zay hoe atsangany ny tagnan'izay teo Masina fa maro ny manangan-tagnana, atsangany kosa ny tagnan'izay teo Faty a fa tsy misy manangan-tagnana. Ny tiako tenenina amin'izay monseigneur dia ity, eo amin'le hoe fahamasinana, le fidirana amin'le hoe fahamasinana, ambetinyresiko matetika amin'le tanora namako hoe sarotra ny miditra amin'izay fahamasinana zay. Ka ny zava-misy dia ny ametrahako fanontaniana dia hoe ahoana ny ainan'ny tanora ny fahamasinana? Misaotra aloha monseigneur fa voarainay ny pneu efatra sy ny pneu de secours ary miezaka zahay a mameno an'le essence. De hoe ny zava-misy amin'ny fiainantsika zao, ny marina mitavozavoza aintsika ny toyny fa resin'ny lainga tsara lagnatra, ka aiza ho aiza ny fipetrahagna amin'izay fiainana ny sakramenta sy fiainana an'ireo zavatra rehetra hitatsika amin'le pneu anankiefatra sy ny secoura izay nomegnanay to. Misaotra indrindra monseigneur. Vanessa diosezy tana de paroisy Ivato, mba tiako anontaniana zany hoe fa manina kay ny fampianarana aty amin'ny katôlika, ny fampianarana aty am-piangonana zany a ohatra evanjely foana no tena mibahana, fa ny any amin'ny testamenta taloha ohatra tsy de resahana loatra. De fanontaniana faharoa indray a, mba mena fanazavana kely amin'le tenin'Andriamanitra le i Masinda Pierre i Jesoa le nampianatra dia nanao fanoharana hoe hoe nanontany hoe ataon'ny olona ho iza moa, dia Masinda Pierre le niteny hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra. Dia efa maninona izy kay le tsy mety mazava amiko mihitsy zany le valan'le izy hoe le navalan'i Jesoa anazy hoe miala amiko ianao ry Satana. Zay misaotra. Zoa avy any amin'ny diosezy ny Tsoromandidy, misy asambarana monseigneur avy amin'le fomba diora ety an-tany, dia rehefa any an-danitra koa misy asambarana. Ary ohatra ka izy miaina amin'iny fomba dio ety an-tany, mahatsapa fa miaina amin'ny asambarana ve monseigneur? Ny maty
dia tonga dia miombona asambarana amin'ireo olomasina any an-danitra izy. Dia ona siazoko sara mazafady. Misy le araka le taimantsika hoe sambatra ny madio fo fahitan'Andriamanitra. Dia raha ohatra ka efa miaina amin'iny asambarana iny ve izy monseigneur ety an-tany ka amin'ny ao anatin'iny mihitsy izy no maty, dia avy atrany ve izy dia miombona asambarana amin'ny olona any an-danitra sa mbola mandalana amin'ny hafandiovany? Dia ahoana monseigneur no afantarany tanora hoe izany any tena sambatra na hoe izany any madio fo? Sotra ao ana hamaly ndraiky aloha monseigneur, dia avy eo tohizana ny fanontaniana ajanona kely eo. Mety mitambatra zany no amaliko ny fanontaniana sy tahaka ny teo voalohany zay noraisiko sirairay, fa mandray anankiray a dia efa mety mamaly ny sasany a satria ny fotoana mandeha ihany koa. Sy tany malemy anorena mpangady ny finoana, ary io zany ny lohevitra tiako hamaliana ny fanontaniana maromaro. Ny atao hoe tany malemy moa dia sy manahirana fa dia mandeha ho azy ohatrany pompy sasany any an-tanàna any, nefa sika sahirana amin'ny rano. Sy mandeha ho azy zany ny tiako ambara amin'izay a, ary zay no mahatonga hoe ady sady dia ny fiainam-pinoana, ary tsy maintsy miezaka. Miteny isika hoe fahadiovam-po, dikan'izay zany a tsy maintsy diovina ka misy loto. Zay le nahatonga asika hoe noariana ho sambatra isika, kanefa ny demony tsy mamela an'izay, ary mbola miasa izy na de efa vita formatage azy isika, de avy any ny virus. De izay no mahatonga azy hoe ady sady dia izay indrindra. Hitanareo a, izaho a manao fanoarana izay sora teo moa izay ny fombany eo amin'ny evanjely. Rehefa maloto ny fery a infecté zany a, de inona no alaina? Matetika ny alkôl. Rehefa alkôl de mangiry firy, zay le mahatonga hoe sy tany malemy io, tsy maintsy miady zany, tsy maintsy purifié isika zany a, diovina zany sika. Ary rehefa misy diovina dia tsy maintsy manahirana ary marary. Ary de zay indrindra ny amin'ny fanontaniana ny Jeremia angamba zay sy tadidiko sara ka tsy maintsy misy fahafoizana. Zay indrindra tsy ho azonao rehefa hoe safidy a, ary zay koa zany raha zany ny safidy a impossible mihitsy no misabaka, na misabaka anao na misafidy. Sabaka zay a fataro nefa ataoko fa amin'ny toerana sasany fa indrindra any ambanivohitra any mahafantatra ny sitara. Rehefa hiampita rano anao a ka raha tetezana tokana izy, zany hoe sy longrine iny zany, raha tetezana tokana izy ka misabaka anao any ambavan'ny voay anao zay, ka izay indrindra izy tsy maintsy misafidy zany. Ka rehefa misafidy nefa tsy ho azonao daholo izy, sady tia inona moa no sady tian'izao, sady tia ny ronono no tia rehefa mitia azo ronono de miompy renin'omby sy ny sisa, azonareo no tiako lazaina amin'izay a. Ka rehefa misy safidy nefa tsy maintsy misy fahafoizana, ary rehefa misy resaka fahafoizana de tsy maintsy misy apetraka zay a. Ary de zay no mamaly hoe misy fahasambarana sandoka, ary misy ny tena fahasambarana. Ny fahasambarana sandoka dia sara ty velany, ohatra fotsiny zao de fantatra anareo tanora ny atao hoe or de Paris a, izy amin'ny oro tena izy mifangaro eo izy de manjary manahirana. Ary dia izay indrindra no idirako amin'ny hoe ahoana ary ny fanatotoloana amin'izao. Io indrindra zany ny tena mitaky safidy a, ary sy araka ny voalazanareo, ary rary ny sinisy ny fangatanareo a, ary mahavonjy. Hitanareo zany rary ny sisiny, ary mety sady mahavonjy.
mahavonjy ny fanahysika le fangatahanareo a ampitao amin'ireo tompona ndraiky fantatranareo ana izy tsy de hoe anaeveka fosiny manamina an'izao a fa anareo tanora koa zany maneo ny etehetanareo a ka ampitao amin'ireo tompona ndraikitra ny vete ino VPKT ka izy no afaka mandrindra an'izay a fa marina tokoa besaka ny sakana mety hoentin'ny fanatontoloana ka mety mandrakotra ny finoantsika ka eo indrindra hoy aho tonga milaza hoe mba ho afaka hisafidy anefa tsy maintsy fantatra ao ny zavatra hisafidiananao zay koa zany zavatra tsy maintsy fantatra asika ary zay le fandaliana finoana tsy afaka hisafidy ny kristy sika raha sy miaona ny kristy raha sy mahafantatra ny kristy ary zay no antenaina amintsika zany am' GMJ zao ifionana amin'i kristy ka raha tsy afaka ho hisafidy olompantatra ianao a raha tsy fantatra izay olona hiaraka aminao ary dia izay koa no mampiditra asika hoe ahoana marina moa i jesoa no atao aloha de tahaka ny masimbavy tere zany io sy nylazaina hoe ilui telo mianaka no tonga eto amintsika fa masimbavy tere izy a telo mianaka zany hoe sy fanambanina ny masinda josefa raha iny izy natao farany fantatra asika fa izy ny raim-pianakaviana raim-pitaiza zany a dia noraisina araka n'izay izy a fa i jesoa nefa zanak'andriamanitra ka jesoa marie josefa ny fomba mahazatra satria jesoa no tonga olombelona anavitra asika dia manampy asika ary zay a amin'ny hoe anyny fahamasinana iainasika inona moa natao hoe masina ny masina nge fiombonana amin'andriamanitra olo milaza asika hoe olomasina ireo a satria efa miombona amin'andriamanitra ary zay no milazay sika amin'ny fekem-pinoana hoe izao mino ny fiombonan'ny olomasina ka tsy maintsy alalinitsika zany ireo a ahafahasika mivelona azy ary de zay no mahatonga ny hoe pneu voalohany ihany koa ny tenin'andriamanitra ny tenin'andriamanitra marina matetika isika mitodika amin'i jesoa satria jesoa ny faratampiny amin'ny fanambaran'andriamanitra ary tonga eto izy sy soratra zany zay koa zany ny raha zandry ny tiako ambara amintsika satria mampiavaka asika kristianina zay sy soratra fosiny no jeresika fa tsy manaraka soratra asika zany a fa manaraka olona velona ny tsangako velona ary zay ny masarobidy ny finoantsika raha soratra fosiny ny anarana aleoko nanao zavatra hafa matoa aho manaradian'i kristy ary mifikitra amin'ny finoana ary nanolo tena anompo satria izay manko ny maheveka fanompoana zay ny mahapiritra fanompoana matoa manaiky manompo sy noho ny soratra masina soratra fa noho i jesoa ary jesoa ny loharano sy fototra amin'izay soratra masina izay ka na ny testamenta taloha na ny testamenta vaovao a de ao amin'i jesoa ka raha miresaka ny jesoa ianao a de efa miresaka ny testamenta taloha sy testamenta vaovao mila alalinina zay a fa manao valiteny mpitolo fosiny ah teo a fa inona marina moa jesoa ao amin'ny testamenta taloha ary inona izy ao amin'ny evanjely zay resantsika matetika ary ny tenin'ny piera eo indrindra mela amiko ianao ry satana i jesoa zany a zay nambarany i piera ianao ny mesia ianao ny mpamonjan'izao tontolo izao fekem-pinoanan'ny piera zay le nylazaiko hoe mbola veriko zany fa fomba fiteny ny formatevan'ny fanahy masina ary zany mahatonga an' jesoa nylaza tamin'iny hoe sy no ianao no ny teny an'izany fa noho ny fanahy masina fanahyny ray ao amin'ny Matio toko fasivy ambin'ny folo zay fahenina ambin'ny folo azafady andiny ny fahelona ambin'ny folo koa dia nylaza ipiera satria mety zay le fakampanahy na de vita formate sika mbola misy ny fakampanahy
dia nilaza Pierre rehefa niteny Jesoa satria ny safidy Jesoa fa nilalam-pamonjena dia nifanompoana ny izy maneky atao hosorina ho famonjenantsika eo amin'ny hazo fijaliana dia nanaiky ho faty izy taitra I Pierre tsy possible zany ny olona raina ve ho faty petraha amin'ny toerana nefa dia nambaran'i Jesoa milara ianao ry Satana dia avy eo moa nibebaka I Pierre fantatra sika sara zay ary zay indrindra raha zandry maro ny zavatra mahavo malavo asika amin'ny lalam-piaina asika amin'ny ady sy dia ndraindray mety ho resy sika na dia sara aza ny pneu na dia sara aza ny tômôbila na dia plein aza ny essence a mety misy zavatra miseho eo amin'ny fiainana ka inona ary ny atao ny miverina amin'andriamanitra ny jery any Pierre izy I Jesoa hitasika sara fa nandany intelo I Pierre ny jery any Jesoa I Pierre dia naneny ny Pierre ary dia izay koa ary zay hoy aho tsy misahatra aho mamerina an'izay a zaho misy ny fotoana anaovantsika safidy a ary mba ho sara safidy isika dia ahoana ary ireo izay maty nana efa madio ny fony mbola mandalo amin'ny fandiovana ve ny momba an'izay indrindra dia fantatra sika fa tsy sika no misara na I Jesoa zany laza fa ny ray ka manatena ny famindrapo sika ka sady tsy andalo amin'ny hafandiovana sika rehetrarehetra fa Andriamanitra moa ny misara ny sara indrindra zany a dia ny fiainasika eto efa ataosika fiainana any an-danitra ny faniriana zany dia tahaka ny nataony Jeli sy Louis Martin ho fianakaviana masina ary zay no antony ny atongavany aty ary amin'izao taona ny fianakaviana sy ny taonany voatokana ary dia ao anatin'izao GMJ zao izy a ndraindray manko a tsy ilaina ny toroteny a rehefa ambaran'andriamanitra ny sitrapony anjarasika zany ny manaraka ny sitrapony ary ny manatanteraka ny sitrapon'andriamanitra no famonjena ary zay ny fahadiovam-po izay raha manatanteraka ny sitrak'andriamanitra aho dia miova ny foko ary zay masin'ny Maria ity aho mpanompo vavin'ny tompo aoko tanteraka amiko araka ny sitraka ao zay ny mahatonga azy ho reny mpitaridalana asika ary reny azosika hotokisana ny fiombona sika aminy fanontaniana manaraka saotra ny manome ny fitenena tantely avy eo amin'ny paroasy Magnarivotra Manakara diosezy ny farafangana maro ireo karazana olomasina notoneny monseigneur teo anisan'izany Masimbavy Terezy Masindaizona sy karazany ny fotoagna sendra ny fanenana tamin'ireo fiangonana rahavavy nanindra indra hoe mivavaka amin'ny olomasina isan-karazana reo araka ny fampianarana atao tamin'ny larobia première conférence hoe raha ivavaka dia ataova amin'ny anarany ray rainay any an-danitra ka ny olona kely misy ampiko zany dia hoe ahoana marina ny momba ny olomasinday sy Masimbavy ivavahantsika indrindra Masin'ny Maria hoe maninona ny sy atao direkta tonga dagny hoe agny amrainay any an-danitra no anaovana azy da mangataka fagnazavana kely zany miresaka Masinday sy Masimbavy hoe mivavaka amin'io ony anareo manompo sambosan-karazany zay zany olonake edi avy amin'ny diosezy ny tiliara azafady monseigneur fa misy raha manahirankely ny saiko zany raha toy ny valopolo isan-jato ny fiangonana atao amintsika dia antsoina hoe secta zany asianiko sara valopolo valopolo isan-jato ninona ny fiangonana atao hoe secta mbola sireko aloha zay natao ambangovangony fotsiny zany le raha fa tsy hoe iny ary tsy izy ary ny fanontaniana ataovy ary fanontaniana re dia ny habetsahana raha retao zany mahatseka ay monseigneur fa avy amin'ny finoana katôlika aby mandeha amin'ny secta reo any moa ve olo reo tsy ampy fahasambarana sainy mariny tena antony mahavy anazay raha zay misaotra tompo
Hery avy amin'ny diosezin'ny Toliara. Ny fanontaniana magnitikitika anay tanora moa izany monseigneura dia ny hoe momba anay tanora. Fomba ahoana moa izany no hataonay mba azahoanay ny fahadiovam-po amin'ireny fanafitoenana isan-karazany mahazo anay tanora eran'izao tontolo izao. Dia ny faharoa manarakaraka amin'ilay fivavahana ivelan'ny katôlika. Ireny fivavahana ireny miteny hoe ny zaza dia tsy natao hatao batemy, tsy niteny Jesosy hoe ao hatao batemy ny zaza fa hoe ao hoeto aty ny zaza ao tsy hofoko rano. Dia ny fanontaniana fahatelo ny hoe itsika velona tsy tokony hivavaka ho an'ny maty fa izay nataontsika velona ihany no hitsarana antsika. Misaotra Tompoko. Sylvain diocèse Antana, diocèse Antananarivo ao amin'ny Akum. Fantanina mba tiko apetraka monseigneur dia mombamomba ny lamesa izay ataontsika katolika izany eo amin'ny lafiny mahalahika. Ny zavatra tsikaritrako amin'ny ankapobeny a tsika katolika izany a dia azo lazaina hoe mivelatra be a amin'ny lafiny rehetrarehetra nefa misy mihoa-babana ny zavatra ataontsika indrindrandrindra eo amin'ny fitafiana rehefa mamonjy lamesa. Tsy haiko hoe na tsy fantatry ny tanora namako a na tsy fantatry ny olondehibe na ray aman-dreniko a hoe izao ny fitafiana hoentina amin'ny lamesa. Dia mahafantaniana hoe afaka mba manome hevitra ve monseigneur amin'ilay ampitanana amin'ny tanora namana hoe ahoana ny fomba hoe fitafy amin'ny zany atao hoe lamesa zany. Dia faharoan'izay a mombamomba ny mombamana amin'ny resaka fanatontoloana koa zany. Amin'ny fanatontoloana ihany zany a mbola averiko ihany zany le izy fa ny akapobeny fiainantsika katôlika dia indraindray ao anatin'io ihany koa no misy ny loharano ipoiran'ny fanazavana zany rehefa nijery tanatin'ny site internet ihany a dia indraindray katôlika foana vo indraindra. Ka ny tsy azoko zany dia hoe fa maninona no isika katôlika no ataon'olona cible foana. Misaotra Tompoko. Ndrasana diocèse na Ambositra distrika Fandriana. Fanontaniana tiako apetraka monseigneur dia ankehitriny misy ny fivavahana atao hoe vavolombelon'i Jehovah na misy koa ny fiangonana hafa tonga mampianatra baiboly any an-tokantrano any izy ireny. Moa ve fahadisoana ve ny miara-mianatra baiboly aminazy ireny na fandresy lahatra miaraka aminazy ireny any an-tokantrano any? Saotra Tompoko. Zanzaka paroasy Antanambao diocèse ny Fianarantsoa. Eto zany ento antiko anontaniana monseigneur momba ny virus mahazo ny tanora ankehitriny. Dia efa voateny tamin'ny katesizy tamin'ny andro voalohany moa resaka fanalanjaza. Dia zany maky boky momba ny katôlika dia hoe izay miraitsy kombakomba amin'ny fanalanjaza na ny manao anazy dia tsy ahazo famelan-keloka mandrakizay. Dia ndiko anontaniana monseigneur hoe ny olona manala zaza ve mahazo famitsorakeloka? Saotra Tompoko. Patrisa avy any amin'ny diocèse ny Farafangana distrikta Manakara. Misy fehezanteny tokana monseigneur mandritra ny sorona masina rehefa amin'ny fotoam-pivavahana regny zany hoe aza ny fahotanay no jerena fa ny finoan'ny fiangonanao. Io zany monseigneur sy de azoko loatra hoe aza mijery ny fahotanay fa ny finoan'ny fiangonanao. Sy de mazava amiko loatra hoe mijery amin'izay fotoana izay sao de mba manentana ny tanora hanao ny ratsy any nao ny fahotana. Saotra to monseigneur. Miarabanao monseigneur. Sidonia avy amin'ny distrik diocèse ny Fafangana paroisse Saint Louis Manakarabe. Fanontaniko tamin'ny didi folo ao misy hoe aza maniry fananan'olo da fahotana ve monseigneur magniry amin'ny fananan'olo raha ohatra ka hoe magniry fosiny ategna fa sy hoe hanagneritreridrasy hoe angalatra an'iny satria raha ohatra managneritreridrasy da lasa hoe aza mangalatra mbola agnatin'ny didi folo koa igny. Da mangataka fagnazavana lalindalina aminao. Saotra besaky raha agnandria. Saotra indro. Amaly efatra ty efa misy folo mahery angambany atya aotapahanareo
Azafady, engane ho anana fotoana tokony ataosika. Ny momba ny ny pourcentage teo aloha tsy haiko ny fahamarinany na ahoana ny tokony anaova azy ary ahoana ny finoana katolika fa araroto kosa nefa anaovako fampianarana ary anetanako atsika ny tena sady maromaro moa izy teo dia mifandray amin'ny fanontaniana hafa satria hoe maninona no asika katolika ny tena mameno an'ireny sekta ireny ary dia ao anatin'izay le hoe azo atao ve ny miaraka mianatra ny tenin'andriamanitra miaraka amin'izy ireo izao ny tsy afaka hiditra amin'ny asipriny momba ny fampianarana ny momba ny sekta isika fa ny tena zava-dehibe zany a iasy resaka ny sekta fa iresaka kosa ny kasika asika manjary manao negatifa manko asika hoe sy atao zao sy atao zao fa ny ararotiko zany zao fotoana izao a anetanako asika araka ny lazaiko teo a engane sy ho tanjona nao vina ho ansika izao GMJ izao fa dingana irososika amin'ny finoana mahakatolika asika ny tiako ambara amin'izay a ho alalinitsika bebe koa izay mahakatolika asika zay ny matetika nge a raha voavita confirmation efatra amin'ny folo taona de mijanona eo ny fandalinsika ny finoansika de efa any amin'ny oniversité a de eo asika vo gaga de voasarika ny olona satria sy maropotitra tsara ny azo mpinoansika hitanareo fa manao ohatra indray a aoka ho lasa paka sara zany izy ka noho izany a atao toizana foana ny fandaliana mpinoana ataosika de hitasika reo ohatra nataosika teo a ary indrindra ahafahasika zany miatrika azy ireo ka na de misy aza ny ady hevitra tahaka ny lazainareo teo hoe ahoana ary ny olomasina efa nazavaiko a ny olomasina masina izy ireo a satria miombona amin'andriamanitra andriamanitra irery ny masina sy noho ny fahamendreny nay masiny maria aza sy noho ny fahamendreny masiny maria fa noho ny fanavotana nataon'i jesosa ka tokana ny mpanelanelana tokana ny ivavahasika de i kristy ary zay no mahatonga asika rehefa mamarana fivavahana hoe amin'ny alalan'i jesosa kristy tomponay no angatahana izany de mamaly isika rehetrarehetra hoe amen midikany hoe amena tena izy misy zay matoky zay fa tonga agny misy zay zay no mahatonga an'izay ka sy hoe mivavaka amin'ny olomasina isika ny atao hoe fanompo sampy tokoa azavaiko kely angamba ny sampy a de izao sy mahita an'andriamanitra ny olona anankiray nefa faniriana le ny lazaisika teo a sy afaka omposika mihitsy ny faniriana teo sambatra nefa samy malala fa ao amin'andriamanitra irery ny loharanon'izay asambarana izay a ka noho izany a dia rehefa sy hita andriamanitra de mitady zay fomba ahafantarana an'izay andriamanitra izay de izay indrindra no mahatonga azy zany a dia mamorona izy zany ary zay no nataon'ny vahoaka an'andriamanitra tany anefitra rehefa lasa lavitra tany ambony tendrimbohitra tany moa izy dia lasa izy zay ka sisy antenaina isony izay mako le izy satria sika manatena misy teny amaranako an'izao fampianarana zao rehefa avy eo mikasika an'izay fanantenana zay dia manatena de namorona ary izy namorona omby volamena ivavahana de izay no ny vavahana izy ireo zay ny fanimposampy fa ny asika sy mivavaka amin'ny masiny maria isika zany hoe sary a anampy asika andalina ny finoana ohatra zao raha mahita ny masiny maria isika dia masiaro hoe olombelona tahakange io masiny maria io hitazona ny reliky ny masinymbavy terezy isika zao raha riva de ity zany a de tovivavy efatra amby roapolo taona zany hoe mitovy taona amiko angety zany e de
andeha koa mba hanao toazy. Izay izany, tsy mifa ary rehefa anao izany milaza andeha hanao toanao aho Masombavitiry, tonga dia izay ny fiombonan'olo-masina. Satria isika koa vita batemy a dia miombona amintsika Masombavitiry, andao ry tanora zandry malala, anao isika. Isika kristianina tanora katolika, andao aza manaiky ho viravirain'ny olona. Dia izay indrindra le nilazaiko teo hoe raha misy hafatra zany a, sy efa manakaiky mako ny fotoana, raha misy hafatra tiako tadidinareo akoatra ny lepneu sy ny sisa de ty sy ataoko mahafitra de henin'olona zay kreo asika maheno nefa nareo zao le secret zao ny izy a ny fahatanorana ny dikany hoe fahatanorana de dikan'izay mbola manantena ary zay no mahatonga ny hoe na de soara ohatra anay itony azy a de feno fanantenana ary zay le mahatonga an'le vavaka mamaliny teo hoe ny fahotana sy aza ny fahotana ay no jerena fa ny finoan'ny eglizy zany hoe na de eo aza ady ady sady dia kiranao ady a de sy maintsy menjery ianao zay dia de sy maintsy misy zavatra manahirana hitatsika zao ny vahoakan'andriamanitra tany anefitra dia sahirana fa indrindra anao raha mandeha amin'ny lalan'ny orombe iny a ho an'zareo amin'ny orombe rehefa andeha amin'ny betroka iny zay a maromaro ny déviation dia very aloha zay le fahotana zay déviation dia tonga saina ianao hoe ohatra n'ilay tantaran'ilay zazam-pandany tonga saina tampoka izy any amin'ny data any zany no misy ny fiadanana de aza ny fahotana ay ary ny jerena tenin'ilay zazam-pandany io fa ny finoana zany ny finoana no mahavoavonjy ny fanantenana no manentana ny fiainantsika ny fitiavana no afahasika mandresy amin'ny ady atao ka izay indrindra raha zandry ny mahatanora ny tanora de feny fanantenana feny fanantenana ny tanora raha tanora sisy fanantenana de manahirana ary ny izay indrindra no mahatonga ny hoe na de 75 ans aza na 80 ans na 100 ans sy manaiky fa tanora lalandava araky ny zava-pisotro anankiray izay ka izay indrindra ny tiako mba hafatra atao amintsika ary tanora tanora zandry malala aza manaiky hopotipotehin'olona tandreo de ataoko miadana sara aza manaiky hopotipotehin'olona aza manaiky ho viravirain'olona ny fanantenanao indray mandeha fosiny maoko iny aza manaiky ho viravirain'olona apetrao afatory alasao amin'ny izay afaka ampivelatra an'izay fanantenanao izay omeo ho an'izay afaka anatanteraka an'izay fanantenanao izay dia i Kristy lalana sy fahamarinana ary fiainana aza manaiky ho viravirain'olona ary de izay no fahamalinany hoe ahoana ary a amin'ny fampianaran'ny eglizy a momba ny fanalanjaza sy ny sisa mamono olona tokoa io fa fantatra sika misy lalana anakiroa ao amin'ny namono an'i Jesoa fantatra sika na i Jodasy a na i Piera samy nandahan'i Jesoa fa i Jodasy sy nandray ny famindrapon'andriamanitra sy fantatra sika ny any ambony any fa nitasika teto aloha de na namony tena izy i Piera kosa ny andrandra an'izay famindrapon'andriamanitra izay ary de izay indrindra no andrandraisika satria maro ny zavatra mandoto ny fosika marina ny fanalanjaza eto Madagasikara de fantatra sika fa
péché réservé. Zany hoe si ny fahotana no réservé, sao de diso no fiheverasika, tsy hoe réservé io fa ny famelan-keloka, ny absolution zany a no voatokana ho an'ny eveka. Ny famelan-keloka zany a, fa tsy hoe péché réservé an'ny eveka. Zay moa ko matetika tenenina, aiza ny eveka no réservé amin'ny péché ny fanalanjaza, fa ny absolution zany a, ny famelan-keloka no voatokana ka andro anatonasika ny famindrapon'Andriamanitra tokoa androany. Dia araka ny voalazasika teo, io fanantenansika io a dia maro ny zavatra mandoto azy. Pollution zany ohatra ny tontolo iainasika io a de tratry ny dorotanety sy ny sisa de maloto. Le dorotanety zany le fahotana, de hitasika ny vokatry ny dorotanety miredareda de may de manjary sisy fanantenana fa raha mamboly azy kosa sika. Hitasika zao fefa manomboka ho maiso ikianja soa, fa ho an'olona nipetraka teto a nisy fotoana ny tapatapahana teny de masiravina mijery azy, fa rehefa misiry kosa izy a maiso fanantenana. Ary zay ny antenanasika amin'ny tanora, ho feny fanantenana dia sy rakotra ny zavatra mandoto koa ny fiainasika fa nanrivotra iainana zany tsara. Ka izay no hoe ahoana ary ny fanirindrasy ny maniry fananan'olona? Ireny zany a fahotana, satria mandoto, mandoto ny tontolo mpinoansika zany. Zay ny finoansika lo tovony reny, ary ahoana ny tokony afahasika mivelona bebe kokoa ny vavaka ataosika? Ny liturgia raha zandry malaly a ataoko sosotra izy a, ny dikany hoe liturgia asan'Andriamanitra ny dikan'izany. Ka noho izany tsy maintsy ho karakaraina tsara izy a, ary anampy asika zany a hiatrika ny fiainasika. Ka ny asa noho izy asan'Andriamanitra de tsy maintsy sara, karakaraisika sara ny liturgisika, tsy tokony andeha ho azy fosiny io. Ary dia izay ny antony antsoina an'ireo hoe homanisika ny liturgia, ary tsy maintsy mendrika ny liturgia. Zany hoe mifanaraka amin'izay asan'Andriamanitra zay. Ka na ny sy ny resaka akanjo fosiny zany no mendrika, fa ny foa mampanahsika amin'ny fankalazasika ny liturgia. Ary tsy maintsy marina ny liturgia ataosika, atao hoe marina ny liturgia satria fampitana ny finoana. Tsy tokony ary tsy azo atao misy a zavatra tsy mifanaraka amin'ny finoana ataosika amin'ny liturgia. Dia hofaranako amin'izay izy a amin'ny hoe ahoana sika mivavaka amin'ny sary vongana sy ny sisa. Efa nazavaiko teo zay a, ka okary a ararotsika raha zandry malala izao fotoana izao a mba ahafahasika mihona bebe kokoa amin'i Jesoa. Aza manaiky ho viravirain'olona ny fanantenansika tanora, fanantenana hitondrasika amin'ny asambarana, ary tokana ny asambarana de Kristy. Misaotra, merci. Misaotra monseigneur, de angamba mijanona ny famitenana sasany. Tapitra treto ny fandaranantsika amin'ity andro ny any ity, isaoranao nagnaraka zigny hatramin'ny farany. Igny ny adhevitra sy ny fampianarana nataony monseigneur Benjamin Marker Marson tamin'ireo tanora tao amin'ny site Masinday Jacoba tao amin'ny quartier Tanambao. Tsy raha marina fa ity no adhevitra farany natao talohan'ny agnanaovana ny lamesa famaranana ny GMJ tamin'ny alahady 20 septambra 2020 soroa arivo. Tamin'ny tapany folakandro nyity asabotsy 20 septambra 2020 soroa arivo ity dia diabe nandeha tany amin'ny kianja zay agnanaovana ny lamesa famaranana ka nanaovana ny sakramentan'ny fampiavanana. Tapitra treto ihany koa ny fandaranantsika amin'n'ity andro ny any ity, ke mamerigny ny fisaorana ho anareo jiaby zay naharitry ny tandrigny izy igny hatramin'ny farany. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy.
Oui, Monseigneur Benjamin Marc, oui. Manomboka iny any ny hoavy fa tsy amaregny. Anio ny hoavy fa sirampiso raha harena tokoa izy. Izegny ny afatra, ny any ny hoavy fa tsy amaregny. Tadidinareo zay, anio ny hoavy fa sirampiso. Ohatra fa hafa nareo mihaino anazy angamba. Anio ny hoavy fa sirampiso. Azavaiko. Sara ny anio, zany hoe arena ny anio, sara ny anio, sara ny hoavy. Resadresaka iarano amin'ny Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fagniry. Arakaraka ny anionao zany a, ny androany no mahatsara ny rapiso. Manomboka iny any ny hoavy fa tsy amaregny. Ka noho izany, tandremo sara ny anio fa ny anio ny hoavy fa tsy rampiso. Zegny ny afatra. Qui est comme toi, ô éternel? Qui d'autre que toi nous vient du ciel? Qui est comme toi parmi ces dieux?